manolotra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Araka ny efa voalaza ombenimbeny dia tsy mandalo eto Madagasikara ny mason'ilay rivodoza Dumazile fa ny andian-drahona miaraka aminy kosa dia hitantsika amin'ny sary izao fa manafosafo tanteraka amin'ny faritra maro eto amin'ny nosintsika indrindra ny amin'iny tapany avaratra sy ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny ary hitondra oram-be sy tafio-drivotra. Tamin'ny tolakandro teo ary dia tany amin'ny 150 kilometatra atsimo atsinanan'i Toamasina no misy ny ivony ary nitombo hery hatrany izy ka voasokajy ho cyclone tropical mitondra rivotra 120 kilometatra isan'ora sy tafio-drivotra 170 kilometatra isan'ora ary mikisaka hatrany mianatsimo somary mianatsimo andrefana hatrany mahafaka 17 kilometatra isan'ora. Mampihatra avy hatrany ny fepetra filazana miloko mavo ireto faritra manaraka ireto, faritra Diana, Sofia, Sava, Analanjirofo, Atsinanana, tahaka izay ihany koa ny distrikan'i Nosy Varika, Mananjary, Manakara, Vohipeno, Farafangana sy Mahajanga. Tsy tokony hivoaka an-dranomasina hiantsona ihany koa ny mpiandriaka amin'iny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny. Dia araka izay ary dia toy izao manaraka izao ny toetr'andro no tombantombanana ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia hanorana matevina ny amin'ny faritanin'Antsiranana iray manontolo, ny faritanin'i Toamasina, aty Analamanga, Itasy, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Hanorana malefaka kosa ny faritra Vakinankaratra, Amoron'i-Mania, Haute Matsiatra sy Ihorombe, Anorambaratra ny any amin'ny faritra Sofia sy Boeny any, ary hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo mihitsy no hisy ny orana matevina ary mety ho arahana tafiotra indraindray. Anorambaratra ihany koa ny amin'iny faritra Boeny, Melaky, Menabe iny. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny faritra atsimo andrefan'i Madagasikara any. Dia mahakasika ny maripana indray ho amin'ny rahampitso maraina dia mandina ny 16 sy 19 degre ho antsika aty amin'ny faritry ny afovoantany ary ny faritry ny morontsiraka dia eo anelanelan'ny 23 sy 25 degre celsius. Ny maripana mafana indrindra ho amin'ny rahampitso dia ny faritra atsimo andrefan'i Madagasikara any 37 degre celsius be izao. Dia ho amin'ny rahampitso hatrany hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny faritr'i Bangkok sy Seychelles any. Andrahona ny andro faritr'i Paris, miiba 3 degre celsius ny maripana ambany indrindra any. Anorana malefaka kosa faritr'i Maurice, anorana tandrifin-drahona any Comores sy La Réunion. Dia manasa anao hanaraka tsy tapaka ny pejy Facebook-n'ny Météo Madagasikara fa misy vaovao mandrakariva ao. Dia mametraka ny mandra-pihaona tompokolahy sy tompokovavy.